de le NCA nazo ni telefona ny Romi ito daholo zany ananasaro daholo ny information tetra mikasikany iza naniraka azy a inona daholo ny fikaretretra ny corruption nataony inona moa zany nataony fanjakana malagasy amin'io zavatra io indrasan'ny NCA hoe raha vao tapitra ny inona moa zany ny mandany amin'ny 9 septambra io zany hoe ny agent secret na ny polisy britanika andehitotana madagasikara isambotra any lery loza ho an'ny fitondranan'Andriamatoa Andrajoelina ity natratrarina ny Romi Voice Andrianarisoa ity. Efa mihabetsaka ny porofam-pelatanan'ny vondrom-panjakana izay miady amin'ny kolikoly. Efa mihafantatra ihany koa izavy ireo voasaringotra amin'n'ity afera kolikoly avolenta ity izay niseho tany Londres. Efa ampelatanan'ny vondrom-panjakana miady amin'ny kolikoly antsoina hoe NCA na koa alavaina amin'ny hoe The National Crime Agency ny findehan'ny Romi Voice Andrianarisoa. Hosavain'izy ireo daholo ny zavatra rehetra ao anatin'ity finday ity toy ny hoe email, inavy ireo email izay faneriserana nandritra n'izany fotoana, izavy ireo mifanerasera aminy. Hosavain'izy ireo ihany koa messenger toy ny WhatsApp sy ny maro hafa tsy voatanisa. Ary efa hitahita sotra sahady izavy ireo voasaringotra ao anatin'ity afery ity. Kotilela maitsoambo na magazety izay nisoratan'ny jornalista avy eo Afrika miresaka mafy makasika n'ity afera kolikoly avolenta ity izay mahafabaraka ny Madagasikara indrindrandrindra fa ny fitondram-panjakana malagasy. Inona ny ampoakan'ny tantara araka ny filazan'ny gazety a ny ampoakan'ny tantara de le NCA zany le brigade anticorruption ny Angleterre nazo ny telefona ny Romi any amin'zareo any le telefona ny Romi ka rehefa any amin'zareo any telefona ny Romi a de hitao daholo zany ananan'zareo daholo ny information rehetra mikasikany iza naniraka azy a inona daholo ny fikaretretra ny corruption nataony ny inona moa zany nataony fanjakana malagasy amin'io zavatra io ka araky ny information azo ny mpanao gazety zany de hoe anao déballage angatahan'ny NCA zany Romi anao déballage hoe tonga de avoa eto daholodaolodaolo ny afery retretra sy mifandeha ny zavatra io a farafaratsy anao mba dimy taona an-tranomaizana fa raha ohatra anao zany tsy coopere anao de mifolo taona an-tranomaizana mbola maherina zany nefa ny zavatra sura i Romi a ozy izy efa elle a l'habitude de croquer ozy izy la vie en plein dent dikan'izany zany a ola avy miaina tsara zany a anatina luxe sy ny rehefa sy nyretrera zany olona niaina anatina luxe zany a ka tsy atanty mihitsy a ny iforetaka anatin'ny prison any Angleterre. Torakovitra ny fitondram-panjakana malagasy ankehitriny satria efa fantapantatra izy ireo ihany izy ireo de tsy afa-miala amin'ity afery ity. Tsy afaka ataon'izy ireo toyny eto Madagasikara hoe ny olona ray tratra de andao gadraina dia esorina amin'ny asana izy de vitatreo ny afera. Tsy hitovy amin'izany velively ny any Angletera tsy maintsy ho fantarina iza no mpaniraka, iza no irakirahana, iza ireo izay miara-mifandray sy miaraka mitsikombakomba amin'n'ity afera kolikoly ity. Tsy ho isy afabely eo tsy maintsy ho samborina ampidirina any am-ponja ny mpanao ratsy. Zavatra ina moa zany ny olona tsy drapa, olona tsy drapa de mahafantatra hoe tsy izy rery ny anatiny ny corruption iny fa hiraka nandehanany tany a fa izy nitratra de mieritreritra ny sasany fa hoe Romi rery nitratra de mijanona eo ny tantara migadana iny a esoriko miasa de zao fa tsika tsy velana ary reo olona voakasika eo afery io a fantany tsara koa fa tsy Romi rery no sahirana amin'ny zavatra iny satria izy rery afaka nampakevitra afaka nome autorisation hoe misy olona zany any tehitrandraka miarena kipitany malagasy de hoe ome volana angaza zany fa meko autorisation anao a bady be zany mieritreritra hoe izy rery fotsiny teny ao omeko autorisation anao hoe iza zao mila hitrandraka anany Madagasikara zaozao a manome zo anahy anao a de meko autorisation zany mihitsy fa mautorisation zany zavatra
ampone di forma miainga avy any ambony zany avy any ambony di presidence manamafy izay fa voalaza zany fa ny soernaev ity eloka bevava izay natratrarana ny tiro mivoasandrenarso ity dia mazava fa tsy izy rery no tompony ity afery ity fa ity dia crime organisé zany hoe misy andian'olona vitsivitsy maromaro no mitambatra miara-mifandray miara-misalay no miaraka matanteraka ity afera maloto ity Romy vosy andrenarso no tratra fa ireo izay tena tompona andraikitra dia tsy maintsy mbola ho tadiavina fa izay zavatra rehetra tenenin'ny Romy eo any amina firenena izay misy ny ataontsika hoe common law tsika io a any a dia hoe crime organisé olona maromaro ianareo a no ao anatiny io a ianao sûrement aty ambanimbany a amin'ilay hierarchie izany lehibenao raha ohatra ianao ka mamoaka hoe izany lehibenao a ahoana ny fomba fataonareo a ahoana tsara fandehany a omeo prouve zay a négocierna ny peninanao izay ny zavatra mety hitranga amin'io dikan'izay a manana intérêt zany ny fanjakana hiarovany any Romy fa tsy avelany any ny gazety izay novakiny kotolena Mahitsoambo milaza mahitsy fa tsy afa-miala izy ireo ao amin'ny présidence notondrony manokana i Andriamatofoloha Andrajoelina nilaza izy fa raha vao mipoaka ty afera ty amin'ny 6 septambra dia ny zavatra mety hitranga dia izao Andriamatoa Andrajoelina dia tsy afaka anao ninninina satria firenena anglisy ity fa tsy any Madagasikara raha any Madagasikara mantsy izy dia noarina amin'ny horita izay manana tanana marobe afaka mibaiko ireo isanambaratongany ny zava-misy ao Madagasikara fa ity dia raha vao mitranga ty afery ity dia tsy afaka manao ninininy izy raha vao ivelan'ny Madagasikara noarina aminy hoe horita izay manana tanana foy ka tsy afaka anao ninina izy ka ho resimpotsiny fa izy ozy izy a de olona hydra tentacule minuscule dikan'izany a le hydra zany le inona biby anaty ranomasina le manana tanana be dia be fa ny tanany Rajoelina ka ozy izy kely fa tsy etretina hoe manana tanany lava tanana be zany izy de sady zao koa ozy izy ozy zareo tato amin'izao fotoana zao a ny firenena mandroso a de tena tsy matantsona ny resaka corruption corruption io afa ny taloha fa amin'izao fotoana zao tena tsy mitolere tsony ka raha iany Rajoelina io zany a natsondro reo mihitsy atao il padrino de la padrino zany hoe zany il padrino zany raha za tsy mijery signification fotsiny fa azoazoko an-tsaina hoe na hoe efa zay mihitsy ny fiteny hoe ny inona moa zany mafia zany a de famille anaty famille de misy anatin'la famille mafia tsy maintsy misy père de tsy le père zany le ataonzareo hoe le parent fa tsy fantako na il padrino izy fa sura fa il padrino tenin'io zany a chefny mafia iany Rajoelina zany chefny mafia ny filazan'zareo ato ho ratsy amin'Andriamatoa Andrajoelina ity afery ity ny frantsay de tsy afaka hiaro azy velively ny zoperinena frantsay zay ananany io dia vo maika manome alalana ny vondrona eropeana hibaiko azy sy anasazy azy rehefa misy ny tsy mety natao mbola ity gazety novakiny kotolena Mahitsoambo ihany nilaza izy fa ny fitsarana amin'ny 6 septambra 2023 dia io ihany koa no manda farany zay ampiasain'ny Andriamatofoloha Andrajoelina zany hoe tapitra ny manda mandeha ny fitsarana zany hoe azo ny fitondram-panjakana anglisy tsara ny misambotra azy satria efa olontsotra izy fa tsy président repoblika tsony tsy misy tsony resaka diplomasia azo atao tsara ny misambotra azy sy managadra azy raha toa ka voasaringotra amin'n'ity afera kolikoly avolenta ity Andriamatofoloha Andrajoelina ka la France mety tsy afaka hiaro ny Andrajoelina amin'io zavatra ataony io ary en plus naka ina moa zany naka nationalité française iany Rajoelina nieritreritra hoe erovana tena mba tsenjehany gasy amin'ilay zanongam-panjakana mba tsenjehana koa tamin'izany trafikana bois de rose zany tsetra rehetra nefa fakarany ina moa zany nationalité française io a no mamora
vo samotrazy amin'ny inona moa zany ny vondra eropeana amin'izay alehany, zany hoe misy reverany any, misy maratsy azy zany ny fakan'le ry nationalité française, hoe afahan'le ry mialapatsy tsy migadra amin'izay zavatra kolokolona ataony mikasika fanonganam-panjakana sahatra rehetra. Fa ny fidirany anatin'ny communauté européenne koa de tsisy firenena azo aleny ntsony amin'ireo toeranreo. Ny voka-dratsiny ankoatr'izay de zao, raha vao tratra nanao corruption dia tsy maintsy voasazy igadrana an-tranomaizina i Andriamatoa Filohan-dRajoelina sy ireo zay ao amin'ny présidence zay voafatotra amin'n'ity afera kolikoly ity. Ny tena loza de zao, raha olona voafatotra ao anatin'ny corruption dia tsy maintsy bloke ny fitondram-panjakana daholo ireo vola any amin'ny banky, na ao Angleterre zany, na ao France, na ny Mokao zany, na aty Madagasikara, dia tsy maintsy blokina daholo satria azo sokajiana hoe vola azo amin'ny vola maloto ireo vola rehetrarehetra zay mikajy amin'ny compte bancaireny. Fa ny lafy tsara ny fisamborana ireo mpanao kolikoly avolenta sy mpanambaka firenena mahantra dia mety ampiovan'ny tantara aty Afrika mihitsy io, indrindra indrindra fa isika eto Madagasikara, satria mety atahotra ny mpitondra fanjakana anao zavatra tsy mety, anambaka vahoaka, anao kolikoly. Ireo izay misitraka tombontsoa avy amin'ny harem-pirenena malagasy ange olombitsy andian'olona vitsivitsy izay mitady tombontsoa ho an'ny tenany manokana no mahazo tombontsoa aminy. Zareo zany a de ampiova zavatra amin'ny Madagasikara sy ampiova zavatra amin'ny pays africain hoe tsy afaka manao zay tiany atao intsony amin'ny alatra amin'ny olona inao zany mahantra, firena mahantra be Madagasikara ozy le ino moa zany le vahoaka zany trongo vahomana amin'ny fahantrana de le olombitsy eo amin'ny 500 eo a no miletra mangalatra manao kolokolo a mivoatra tanindrazana amin'ny firenandreo. Ka lesona ho an'ny ina afrikany manontolo izy io ary isy fiovana amin'izay a izao tontolo zao, isy fiovana amin'izay satria tsotra ny taloha tsony afaka manao zay tiana atao intsony ny président. Rehefa tsy anao ireo mpiady amin'ny kolikoly eto Madagasikara toy ny Bianco Pak, aleo ny NCA no hiady ho an'ny Madagasikara. Isambotra ireo tsy matahotody mpanao kolikoly avolenta, mpanambaka vahoaka ary ampiditra izy ireo any am-ponja. Henatra ho an'ny Madagasikara zany, efa tsy azo afenina izy ity ary tsy maintsy atrehan'ny vahoaka malagasy izany. Inoana fa atsara ny ho avin'ny Madagasikara raha toa ka fongorona ireo zay tompona andraikitra amin'n'ity raharaha manalabaraka ny Madagasikara ity. Inoana fa andrelesona avokoa ireo zay hitondra hifandimby amin'ny manaraka, ijery tombontsoa ho an'ny malagasy manokana fa tsy tombontsoany ho an'ny olombitsy. Zay sy zay ny videontsika androany, azadino misabone sy miactive le la cloche kely ery amin'ny sisiny, asio jaima ny videontsika dia amin'ny manaraka indray.